Miarahaba antsika rehetra, tafera eto indray tsika fa hifampizara tantara kely. Dia tantaran'ny tovolahy kely anankiray nandehandeha tany an-tsaha tany. Rehefa nandeha izy dia nahita viavy anankiray miady lavaka. Talanjona izy mijery ny fikirizan'ingahy be manilika ny tany kely voahadiny amin'izato volo efa fotsy sy izato lamosina efa trotraka ny harerahana. Tsy nahatsikaritra azy ingahibe satria nifantoka tamin'ny ady lavaka nataony. Tsy naharitra ilay tovolahy ka nitsatoka nanontany azy izay ataony. Nitraka ingahibe dia nanantona ilay tovolahy no sady nanasa azy hiara-hipetrapetraka aminy etsy am-pototry ny coco tsy lavitra loatra ny lavaka nohadiany. Izay izy vao namaly ny fanontaniana napetraka taminy ka nolazainy fa ambolen'i Coco io lavaka hadiny io. Vao mainka nitolagaga ny tovolahy ka nanohy nanontany hoe. Dia mihevitra ve ianao ry Kako fa mbola hihinana amin'io Coco manahirana anao io? Nitsiky Ingahibe, nibanjina ity tovolahy vao herotrerony no sady nanazava nanao hoe. Anaka, betsaka izay coco nohaniko tamin'ny fahatanorako izay. Tsy nisy tamin'izy ireny no novoleko fa olon-kafa daholo no namboly azy, ireo ray aman-dreny teo aloha. Ka raha mamboly aho anaka, dia tsy ho ahy velively no isasarako ankehitriny fa ho anareo taranaka mandimby. Te hamela coco lovainareo aho mba hanana coco hohanina koa ianareo. Hatreto no Arahintsika ny resak'izy mianaka sy ny tantaran'ilay tovolahy mpitsangantsangana fa andeha isika hiaraka handinika kely. Fandinihana, Misy teboka telo tiako hifampizarana amintsika amin'ny tantaran'i Dadabe teo. Ny teboka voalohany dia ilay hoe tsika entanina hikolokolo, hikajy, hikarakara ny tontolo manodidina antsika, ny zavaboary. Ny teboka faharoa indray an, dia tsy misy mahavita tena isika fa natao hifampiankin-ifameno. Dadabe teo amin'ny fahatanorany afaka nihinana coco satria nisy an'ireo ray aman-dreny teo alohany namboly coco. Rehefa avy eo, tonga indray ny anjarany mamboly coco ho an'ireo tanora manaraka, ny taranaka mandimby azy. Ary ny hevitra fahatelo farany an, dia ilay hoe miezaka misokatra amin'ny hafa ka mamela mamy ho an'ireo manodidina. Didina. Ho an'ireo taranaka manaraka, sahala amin'i Dadabe, tsy namboly coco ho azy fa ho an'ireo taranaka mandimby. Misaotra antsika rehetra.